Ravoravo tafaraka eto ndraiky atsika jiaby. Miarahaba anao an! Joël Justin no anarany, 581 ny numéro-ny. Ia, miteniteny zavatra ianao fa tsy fantatro. Ampiasao micro ramose a! Micro iny. Teneno anaty micro ze tianao tenenina na hira. Miarahaba anareo jury izay manatrika eto. Voninahitr'Andriamanitra anie ho amintsika mianakavy, indrindra indrindra koa ireo vahoaka izay manotrona. Tena safononoka tokoa ka feno ny havaliam-po ka mbô afaka mba maneho izay talenta kely mbô ananana tompoko. Nasiana an'ilay hoe neny iny eo ambany, iny nitondrana an'ilay fanakianana sy fitarainana ary fitoriana teo anivon'ny tribunal teto Antananarivo. Tao amin'ny bulletin unique ilay izy, tsy nisy an'izay. Taty amin'ilay résultat officiel, ilay résultat navoakan'ny Cenit ilay izy lasa niala tao anatin'ilay hoe neny. Ahoana mety hanazavanao an'iny? Azo itoriana ny antoko tim ve ireny ary mety hampiova ny disqualification ve raha ny traikefa anananao eo anivon'izay politika izay? Inona no tena hevitr'io Ricky a? Hoe naninona no nampiana hoe olombelo eo alohan'le Ricky? Ka ela be vao tadidiko hoe kay za olombelona zay vao Ricky. Hitanao? Ela be mihitsy zao tadidiko hoe kay za olombelona zay vao Ricky. Kay za olombelona zay vao gasy. Kay za olombelona zay vao protestant vao katolika. Kay za olombelona zay vao merina na tanindrana. Kay za hitanao? Dia napetako ihany le olombelona mba hahatsiarovan'ny olombelona hoe olombelona aloha ianao vao. Ny zavatra tiana sarena ny saintsika, io zavatra mahazo antsika Betsileo amin'izao io, mahazo ny Baralahy, mahazo ny Antandroy, mahazo ny Sakalava, mahazo ny Tsimihety. Io raha misy amintsika ao io, misy amin'ny faritra aby. Ka zay mahatonga anah miteny hoe, tsy hoe tsy, tsika moa izao mifanatrika eto ary Constant koa valavotaka amin'ny faritra Betsileo koa io. Lasa olana tsika betsileo, za miteny anareo misy fitenintsika matetika ny tainga samy tainga, ampaneronereno ny ambom-ponareo fa tsy tsika irery victime an'ity fa ny lalàna no mahatonga antsika miady zao ka zay no mila harenina fa tsy tsika betsileo no hiady noho ity décret 2015 142 ty, za mba miangavy anareo mihitsy tsy mba tiako ho heno zao, malahelo aho maheno an'izao, tsika nefa mba fier, indrindra nareo betsileo tatsimo io no tena fier amin'io renivohitr'i Matsiatra io, fa ny olo aby miady amin'io, ka eto antsika dia hifangala baraka tena fotsiny. Bevoka tsy takona fenina hoe big gangsta Za amizao de manenina tafajabaka anaty combat. Hafatra ho an'ny tovovavy mitovy taona amiko amin'izao a, mitandrema ihany dia aza manaikinaiky foana hoe eto amin'ny bandy matory izany. Tsy nahitana ny fitohanana fiara intsony araka izany ny teny amin'iny faritra Anosizato iny nanomboka androany. Nahajaina an-tsakany sy an-davany ny taratasy izay voasoratra hoe amin'ny manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 11 vao tokony handeha ny posy sy ny sarety. Tazomina izay androany. Dia izao hitantsika izao moa izany ety an-toerana tsika dia mahita eo. Faharoa goavana niraisana dia ny fanalana ny mpivarotra izay tety amin'ny manodidina izay hita ho efa nilatsaka taty amin'ny arabe dia nampangalana na nisy maka sisiny na hitantsika amin'izao fa efa nangoron'entana ry zareo ireo. Izay ihany koa izany faharoany. Ny fahatelo manarakaraka an'izay dia ny camion ihany koa dia nitovy. Noraisina tamin'ny enin'ny sarety ihany koa hoe. Voakasika tamin'izany fandaminana izany ihany koa ireo mpandeha tongotra. Mpandeha tongotra indray izany dia tokony handeha avy ery amin'ny ankavian-dalana izany ny mpandeha tongotra. Il a un sang de blé à vanner quelque part Le tracteur est cassé, ça fait toute une histoire. Misaotra i Joël Justin. Misaotra. Mety ho tsara ihany ilay izy raha amboarina fotsiny ilay mpanofa trano dia mety hety ihany. Dia solonify. Ok? Ety. Le volo efa nolokoina milay tsara. Sisa. Tokony ho tsara ihany. Manga ny ahy.